vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalaquel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananarène. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny logité. Techno, expect more. Niveau t'habille en boîte bravo. Mora talakazay. Mety amin'ny karazan-tsakafo rehetra. Matsiro. Savony Savim. Malefaka. Manadio. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Falindray tompoko lasy tompoko vavy mitsidika ny tokantrano amin'izao aliny lalatsinainy fa 5 ny volana janoary izao ary dia manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany atolotranao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao. Tsy maintsy horavaina ny tanàna namparibolana ho ny sekretera jeneraly miadidiny zandarmaria pirenena. Taoriany zavantranga nafatesana zandary teo amin'ny tanahiraka ka tsy maintsy miala ao amin'io tanàna io avokoa araka izany ireo mponina rehetra hatramin'ny zaza amam-behivavy. Andinika ny fomba anenana ny fandaniany anivony antenimierandoolona mba hisiany politika pitsina kosa ny filohan'ny androm-panjakana vaovao dia Herimanina Razafimahefa izany. Fa etsika vaovao atolotry ny Canacet Events ny Best Choice natokana ho an'ireo mpianatra afaka fanadinana baccalauréat mitady ny fianarana ho atao indray ary ity etsika ity ka ho atao ny voaloha faharoa ny volana febroary sy ny fahavalo ary ny fahasivy ny volana febroary ary faranana amin'ny fahadimy ny volana febroary. Any ivelany dia niteraka korotana teo amin'ny mponina tao Pays-Bas ny fametrahana ny couvre-feu. Anisan'ireo sationom-baovao arahanao atao anatin'ny Le JT ireo ary dia mbola anasananao ampanajana anarak'izany hatramin'ny farany. Fa araka nefa nambara tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia tsy maintsy horavaina ny tanàna namparibolana araka ny nambaran'ny sekretera jeneraly miadidiny zandarmaria pirenena. Taoriany zavantranga nafatesana zandary teo ampamitana iraka. Tsy maintsy miala ao amin'io tanàna io araka izany ireo mponina rehetra hatramin'ny zaza amam-behivavy mitohy kosa ny fitadiavana ireo zazamena na ireo zanaka mpikarikandro miray any amin'ny faritra alaotra voaroiroy tamin'ny fanokonana ny fanakanana ireo iraka nijerena ifotony fahasimban'ny ala tany an-toerana sy ny tompon'andraikitra tamin'ny famonoana io zandary io. Olona ampolo no efa fantatra fa voasambotra amin'izao fotoana izao ary dia ho arahantsika ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity izany. Tsy maintsy ho foanana ny tanàna namparibolana ao amin'ny commune Besakay any amin'ny distrika Ambatondrazaka ho ny sekretera jeneraly miadidiny zandarmaria pirenena. Nandritra ny fanaovam-beloma an'ilay zandary Nodimandry no firain'ny olona tamin'ny Antsilavalera lela tao an-toerana ho esorina ao amin'ny tanàna io avokoa ireo mponina hatramin'ny zaza amam-behivavy. Anisan'ny antony nandrasana ity fanapahan-kevitra ity ihany ny iarovana ny ala any amin'ny faritra iny. Na dia efa nisy aza ny fisamborana ireo voaroaroa io tompon'antoka tamin'ny famonoana io zandary io sy ho isan'ireo nandray anjara tamin'ny fikomiana dia mitohy hatrany ny fikarohana ataon'ny zandarmaria sy ireo tompon'andraikitra. Raha tsahivana ny zavanseho dia naray antso fanampiana avy amin'ny fitalevam-paritra misana ny fiarovana ny tontolo iainana tao amin'ny vondrotom-patry ny zandarmaria ao Moramanga ka nandefa iraka miisa 2 anampy ireo mpiandry ala hijery fotony ny fahasimban'ny ala ao amparibolana. Olona miisa 2 no voasambotra tao anala, voaroaroa io tompon'antoka tamin'ny fanaovana tevy alaka no entin'ireo zandary sy ny mpiandry ala niakatra an-tanàna tao amparibolana ihany. Ny fanena tamin'ny andian'olona mitondra antsilava nefa izy ireo mangataka tsy misy atakandrony amitsorona ireo olona nosamborina. Nanaiky ny hamotsitra ireo olona ireo ny zandary ka tamin'ny fotoana nanaovana izany no nisy ny kapa avy any aoriana tamin'ny antsy ity zandary lavo ity.
Nifandro mban'ny olona ny basy teny aminy saingy azon'ilay zandary iray namany. Ny toy ny fanaovana azalambo ity zandary iray ity sy ireo mpiandriala ka tao anatin'ny fifanjevona no nahalavona zazamena roa. Iray amin'ireo olona 10 sambona ilaina naparitaka sary tao anatin'ny tambazotra Facebook. Tao anatin'ny antso nataony dia nilaza ny sekretera jeneraly miadity ny zandarmaria fa tokony hitolo-batana ireo izay nahavandoza mba tsy hisian'ny fifandonana mahery vaika. Vaovao mahakasika ny fivoarany tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara kosa indray dia tsy mitsamtompo nisan'ny olona voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina raha ny isan'ny voaka farany teo no jerena. Nanomboka ny fa-12 ny volana janoary hatramin'ny fa-12 ny volana janoary lasa teo ny tombo 270 sy 700 ny isan'ireo olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Misa 4 ireo nodimandry ary ampolo maro no anatin'ny fahasarotana. Ny faritra Analamanga no toerana nahitana tranga be indrindra ary mahery ny 50 sy 200 hoentin'ny fenoaja Arianna sy Stefan Rakotomalala tao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary ny andindinina izay. Miisa 4 indray ireo lavin'ny coronavirus teto Madagasikara nanomboka ny fa-12 janoary hatramin'ny fa-12 janoary lasa teo. Tsy nitsahatra niakatra ihany koa nisan'ireo olona mitondra ny tsy mikaretina tamin'ity volana janoary ity. 27 sy 700 indray ireo olona voamarina fa voan'ny Covid-19 manerana ny nosy ka ny 20 sy 200 amin'ireo dia antontanisa azy teto amin'ny faritra Analamanga fotsiny ihany. Raha oharina tamin'ny isan'ny voaka tamin'ny 9 hatramin'ny 15 janoary dia vao maika niakatra ny tanin'ny olona mitondra ny coronavirus. Vokatra azo tamin'ny feptaona ny fahitana tranga vaovao miisa 300 sy fahafatesana olona 4. 730 amin'izao fotoana ireo olona aray maso akaiky noho ny fahasarotana. Aorian'ny Analamanga dia ny faritra Matsiatra ambony no nahitana tranga maro, 10 mitondra ny tsy mikaretina ary fahafatesana miisa 2. Nahitana tranga miisa 520 tany amin'ny faritra Atsinanana, 30 tao amin'ny faritra Amorimania ary saika nahitana tranga vaovao avokoa tao amin'ny faritra Vakinankaratra, Atsimo andrefana, Boeny, Analanjorofo, Menabe, Vadivavy-Finany, Anosy ary ny faritra Sava. Everin'ny ministerin'ny fahasalamana fa ny fivezivezena nandritra ny fetin'ny faran'ny taona hatrany no antony mampirongatra ity tsy mikaretina ity. Efa miroso tsikelikely amin'ny famindrana ireo toerana fivoriana, fianarana sy ny toeram-piasana ny avy amin'ny ministera. Ny amafy ihany koa ireo fepetra ho an'ny faritra Analamanga manokana araka ny fampitam-baovao navoakan'ny prefektura tamin'ny herinandro lasa. Manohy ny opération cache-bouche ihany koa ny etsy-ankilan'ny mpitandro ny filaminana, ny fanjakana mbola tsy mieritreritra ny amerina ny fihibohana. Hatramin'ny volana martsa 2020, 770 ny fahafatesana ny tranga noho ny valan'aretina coronavirus ary 740 alina ireo olona voamarina fa nitondra izany manerana ny Madagasikara. Vaovao hafa kosa indray. Hidinika ny fomba anenana ny fandaniana eny anivon'ny antenemeran-dolona mba hisian'ny politika pisitina ny filohan'ity androm-panjakana vaovao ity dia Hery Razafimahefa izany nampanantena ihany koa izy nandritra ny lahateny nataony fahisatrany ny fandanjakery sy ny fahefana eny Anosikely. Ny filohan'ny antenemeran-dolona teo aloha Rivo Rakotovao izay nanatsidika sy nanamafy ny mahazava-dehibe ny fisian'ny antenemeran-dolona na dia maro aza izy ny sedra nolalovana teo ampanatanterana ny asany. Totosa androany ny famindrapa-efana teo amin'ny filohan'ny antenemeran-dolona teo aloha Rivo Rakotovao sy ny filovavao Hery Razafimahefa ary tazana teny an-toerana koa ny ankabeazana ireo antenemeran-dolona teo aloha. Hoezahana ahena ny fandaniana eny Anosikely hoy ny filovavaon'ny antenemeran-dolona tamin'ity androany ity. Tsy asakana ny asa tsy ho tanteraka nefa izay raha ny fanamafisany hatrany. Io atoandro ny roso tamin'ny fandiniana ny fomba fandaniana eo anivon'ny antenemeran-dolona ireo senatera. Ankoatra ny politika pitsitsina dia laza ihany koa ny filohan'ny androm-panjakana vaovao fa apetraka eny an-toerana ny fifandanjakery sy ny fahefana mba hisiany fampandrosoana ny firenena. Nanentanany ihany koa ireo antoko-panohatra indray anjara amin'ny asa fanatsarana ny firenena. Atsara iampatsahidina ihany amin'ny boaka malagasy fa ankoatra ny asa fanaony amin'ny asa andavanandro
dia ny fanaovan-dalàny zany iantemeran'ny olona no antom-panjakana mampisy ny fifandanjam-pahefana équilibre des pouvoirs sady antom-panjakana mampisy ny fahamarina toerana ny fitantanandrara-panjakana na ny stabilité politique noho izany tsy maintsy olona mendrika amin'ny asa atao itsika amin'ny fietsika amin'ny fahaizana zany no miandratsika olona 20 hiasa eto amin'ity androm-panjakana ity fa tsy sanaty hikivilavila famindra ka anao taridrano ankilaila ny very andanana mibetsaka no mitody antsiny be. Tetsakilana nanatsidika ny mahazava-dehibe ny fisiany antenemeran-dolona ny filohany teo aloha Rivo Rakotovao nandritra ny lahateny nataony Tety Anosikely na dia nokasaina ho ravana aza. Niezaka nanatanteraka ny asan'ireo olona notariany na maro aza ny tsindry sy ny sakana nahazo nandritra izay fotoana izay hoy izy. Isan'izay raha tsy ahivina ny fanodikodina ny ministerany vola ny teti-bolany ity antenemeran-dolona ity izay mbola amperinasa. Sarotra ndraindray mbola tsy zakatsika ny resaka ny hoe manara-maso manakiny an'ireo fahefana indrindra fa fahefana ara-tanteraka asatsika zany asanareo zany manelingelina zany amin'ny fiarahamonina atao hoe mifanenjika ve samy fanaratsy ve fa tsy mitovy ny ara-politika kanefa dia anatin'ny ara-dalàna zany raha tsy manao an'izany isika dia manatsiny eo amin'ilony andraikitra sy adidinyenatsika eritona lasa ohatr'izao dia tetitety sy ahihany teto fanavana ny ainana teto kanefa dia izao isika mananja repoblika mananja ireo mpitondra rehetrarehetra mananja vaoaka malagasy tsika amin'n'rahalahy sy ianareo olona vonitra ary izay olona teo aloha dia mampiseho azo fihetsika mateidera republikanina izao. Totosa androany ny famindram-pahefana teo amin'ny filohan'ny antenemeran-dolona teo aloha Rivo Rakotovao sy ny filoha vaovao Herman Razafimahefa tonga teny an-toerana nanotrana izany ankamaroany ireo antenemeran-dolona teo aloha niara-niasa tamin'ny filoha Rivo Rakotovao. Tsy nanadino ny rahasoa azy ireo ny filohan'ny antenemeran-dolona Rivo Rakotovao amin'ny adidy masina miandry azy ireo. Fa mbola mitana ny sainy maro hatrany kosa ny fahatrarana ny volamena 3.7 kilao sy ny sasany izay niseho tao Afrika Atsimo taorian'ny fanambarana izay nataony teo anivy ny fahatserana laza ny tsy nampandrenesana azy ireo amin'ny fisavana tokony ho atao alohan'ny engana ary dia mipoitra tsikelikely ny porofo milaza amin'ny fanohatra amin'izay. Ankoatra ny sary izay famparitaka eny amin'ny tambazotra sosialy dia miparitaka ihany koa ny Rosia avy amin'ny fahatserana atao toliara maneho ny fandalovana ity fiaramanodina ity tao an-toerana sy ny dingana natao amin'ny ardehoarantsika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Ity sary ity no miparitaka eny amin'ny tambazotra an-tserasera sary maneho ny fakana solika tao amin'ny seranam-piaramanidin'ny toliara maraina ny alakamisy 3 Desambra ahitana piasa ny fahadserana eo amin'ny sary iray hafa ihany koa nefa mampiseho Rosia misy tombo-kase ny sampandrara ny fahadserana avy ao toliara hatrany manamarina ny fandalovandreo mpandeha tao an-toerana. Efa nao fanambarana an-gazety ny fahadserana na 2 herinandro izay laza fa tsy nampandrenesina 420 ora mialoha araka ny efa fanao izy ireo ka tsy nahafahana androso tamin'ny fisavana tokony natao. Fisavana tokony natao tamin'ny mpanamory fiaramanidina, tamin'ny roplanina ary tamin'ireo mpandeha. Tsy voafaritra araka izany ny anjara asan'ilay piasan'ny ladoany hita amin'ny sary sy ny taratasy manamarina ny fandraisana vola ho saram-panaraha-maso na ny frais de contrôle sy ny solon'ny sarandalana frais de déplacement ho soratra ao anatin'ny Rosia. Ny fahadserana izay ratsy ahivina dia nanamafy fafakana solika ihany no natao tany Toliara tamin'ny 3 Desambra. Nangingina ny toy ny fanenjehan'ireo tompon'antoka tamin'ity raharaha ity andro maromaro izao. Nanambara kosa nefa ny pampanololalana eo anivon'ny PAK fa tafiakatra 12 ireo olona nahiditra amponja
olona roa hafa no nalefa eny tsy afany herinandro lasa teo taoriny fahatrarana vehivavy malagasy lehilahy indo-pakistanais iray. Ireo olona roa farany dia voasaringotra ho pitsokombakomba tao anatin'ny fikarakarana ny sidina namoahana antsokosoko ireo bolongambolamena teto Madagasikara. Olona maherin'ny 520 kosa no iopana ny famotorana ataon'ny PAK raha ny vaovao hatrany. Fa aparitaka manerana ny tsena ny Vartsinjo ary amidy 500 ariary ny kapoaka hoy ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina raha omaly raha nijery ireo vary nafarana tao amin'ny Seranatsamby ny Tomasina izy. Vary izay milanja 7,000 taonina entina namaivanana ny vidim-bary amin'izao fotoana izao. Tonga tao an-toerana omaly ihany koa ny fitaovana fanamboaran-dalana ho an'ny faritra tsirairay lalina mirefy 200 kilometatra hatramin'ny 500 sy 200 kilometatra isan-taona no ezahana ho atao hiantoka ny fanorenana sy ny fampitaovana ny hôpitaly katolika Bon Saint-Martin ihany koa ny foloa araka ny nampanantenany omaly. Hôpitaly izay ahitana fitsaboana amin'ny ankapobeny ka isan'izay ary ny sampana fandidiana voalohany izay hita eto Madagasikara. Ny ainga teto Tomasina hiazo Antananarivo ireo kamion nitondra Vartsinjo ho aparitaka manerana ny tsena manokana isam-pokotany ireo vary ireo. Vidiana 500 ariary ny kapoaka mba analana ny fahasairana amponina fa indrindra isorohana ny fiakaran'ny vidim-bary izay tsy latsaky ny 700 ariary ka hatramin'ny 800 ariary ny kapoaka. Ireo izay manana karine pokotany irery no afaka amin'ny sitraka ny Vartsinjo raha ho an'Antananarivo manokana araka ny fanazavana. Misy fetrany ihany satria misy ny fandaminana, izay ilay fandaminana ifotony isy tadidina roa angamba antsika tamin'ny nandritran'ny fotoan-tsarotra ny Covid-19 reny nametraka an'ilay hoe tsena sosialim-bahoaka. Izany hoe manakaiky ny vahoaka izany ilay tsena ho apetrakantsika ao anatin'izay pakany amin'ny fokotany tsirairay avy. Ary ny mpividy dia mitondra ny karine pokotany hividy ao amin'ny le tsena sosialim-bahoaka, le tsena zany. Raha tadidina roa tsika tamin'ny fokotany rehetra, raha raisika ohatra tao amin'ny commune urbaine Antananarivo, misy fokotany 270 ny isaky fokotany efa misy tsena sosialim-bahoaka napetrakatsika zany dia milatsaka any amin'ireny le vary dia any ny olona no mividy tondra ny karine pokotany izay ny fandaminana ao atao. Ny fantatsika mantsy fa rehefa manao zatra ohatran'izao tsika dia misy indray olona andeha hividy andeha hivarotra. Tsy izay mihitsy le tanjona ary izay le fitiava-kely izay foana ny mahavoantsika ao anatin'io fitsinjarana io. Ny tanjona dia hipakany amin'ilay vahoaka hividy an'ilay vary hohaniny ny tadavintsika amin'ny vidiny izay 500 ariary izay ny kapoaka. Dia ohatran'izay ny fandaminana zany napetrakatsika momba ny fitsinjarana an'izay ao amin'ny faritra Antananarivo. Anisan'ny lara-pahamehana ihany koa ny filohan'ny fanamboaran-dalana amin'izao fotoana izao raha ntsena ireto fitaovana samy hafa ireto izy nanome baiko ireo governoran'ny faritra ny filoham-pirenena hanao ny asa fanamboaran-dalana. Lalina mirefy 200 kilometatra hatramin'ny 500 sy 200 kilometatra isan-taona ary no tokony ho vita. Isan'ny sitraka izay fitaovana izay Analamanga, Sava, Androy, Bongolava sy ny faritra hafa. Fa anisan'ny antondian'ny filoha Andrinirina Rajoelina taty Tomasina ihany koa ny famalina ny fanasana manokana avy amin'ny fiangonana katolika. Nampanantena ny filoha tamin'izany fa hiantoka manontolo ny fanondrenana ny fampitaovana ny hôpitaly katolika Bon Saint-Martin, hôpitaly izay ahitana sampana fandidiana sy famondrana voalohany eto Madagasikara, andray an-tanana ireo marary mivoa analiny eto Madagasikara. Fa nilaza ny filoha Andrinirina Rajoelina nandritra ny fitokana ny toby famatsiana herinaratra tao Toamasina fa tokony mifanaraka amin'ny faktiorany JIRAMA ny tolotra omena ny mpanjifa. Nampatsiany anjara asan'ny JIRAMA ihany koa izy raha toka anisany nampitaraina ny mponina tato ato ny fiakaran'ny faktiora izay takiany JIRAMA mihoatra amin'ny fandaniana. Tsy ekena araka izany ny fidangana ny vidin-jiro anefa misy hatrany ny fahatapahan-jiro sy rano hafa hoy ny filoham-pirenena. Ho an'ny Tomasina manokana nilaza ny filoha fa hiaingy avy amin'ny toby famatsiana herinaratra amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro ny 20 megawaty any an-toerana. Tanjona ny ampitombo 700 ireo mponina mampiasa herinaratra raha toka 700 izany amin'izao fotoana izao. Eo ihany ianao le matoa DG dia moa tsy mifampiresaka fa lasany amin'ny gazety amin'ny gouvernement sy ny anina mifampiresaka fa ny JIRAMA dia service public.
service public zany a dia manao zay ahafapo ny vahoaka na io amin'ny resaka service na io amin'ny resaka vidiny ka tsy azo ekena mihitsy hoe ny service mbola zéro ny facture miakatra 100%. Sika vao avy nandalo covid mbola ny fidiram-bolona miton'olona ny anaty posy mbola mieny dia mety mitenitsika hoe ny firopolo isan-jato mieny fa le classe moyenne mihitsy ane zany le fasahirana mbola ho ampiakarina. Fa mila vonjy avy amin'ireo mpamatsy vola ny sehatry ny fanabeazana aty amin'ny tany andalam-pandrosoana tokony hisy ny fijerena manokana amin'ny fanefana ny trosa ary ampitomboana hatramin'ny 20 isan-jato ny famatsim-bola hony avy amin'ny anivo ny vovona ny fanabeazana CONAMEP tandroany. Fanabeazana anarivo ny maro no voatoatoan'ny COVID-19 raha ny fanazavan'ny fikamban'ny firenena mikambana misahana ny fanabeazana ny UNESCO izany. Miray feo amin'ity fikambanana ity ny avy amin'ny firenena 540 amzato sy ireo vovonana ho an'ny fanabeazana manerana n'izao tontolo izao ary dia hoentiny feno aza arianina sy rivinirina tekaleo atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary ny andindin'izay. Nisedra olana ny fanabeazana tamin'ny taom-pianarana 2020 sy 2020 lasa teo nampikatso ny taom-pianarana ny fahatongavan'ny coronavirus teto an-toerana ny volana martsa 2020 tapaka ny fanabeazana ka samy minana ny paikady ny nampitana ny fampianarana ireo tompona andraikitra isan-sokajiny. Totosa antsaka sy andavana ireo fanadina-panjakana rehefa nivoaka tsikelikely tamin'ny fiboana. Maro anefa ireo olana sedrainy ny fampianarana eto amintsika nosan'ireo misedra olana ireo mpampianatra eny anivon'ny sekolim-panjakana izay toan'ny ray aman-dreny. Tsy tanteraka hatramin'izao ny fampanantenana nataon'ny fitondrana mahakasika ny fanampiana ara-bola azy ireo. Maro ireo sekoly no zarizary indrindra ny amin'ireo tany lavitra andriny. Voalohany indrindra aloha ny antsoina ny donateur ireo mpamatsy hoe amaivano ny famerenana ny trosa ho an'ireo tany andalam-pandrosoana ary ampitomboy ho avy 20 isan-jato eny ny teti-bola ho ampiasainareo amin'ny famatsiana firenena ka ataovy ho an'ny fanabeazana avokoa. Misy ndraiky kosa le antso ho an'ny gouvernement isam-pirenena ho an'ny gouvernement eto Madagasikara zany dia miantso zany izahay miaray feo amin'ny campagne mondiale maneran-tany hoe andao ho avadika olola arana aloha izao. Ao anatin'ny andro fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fanabeazana dia nisy ny fivoriana amin'ny serasera ampitain-davitra nandraisan'ireo mpisehatra eo amin'ny fanabeazana ny aingavao Afrika Atsimo androany tao anatin'ny adievitra fitadiavana famatsim-bola ho an'ny fanabeazana aty amin'ny firenena andalam-pandrosoana sy ny fitadiavana ireo paikady ampaharitra ireo loharam-bola natokana ho an'ny fanabeazana. Vaovao manodidina izay fanabeazana izay hatrany. Etika vaovao atolotry ny Canal 7 Events ny Best Choice natokana ho an'ireo mpianatra afaka fanadinana baccalauréat mitady ny fianarana ho atao indray ary ity etika izay karakarainy ny Canal 7 Events ity. Ny anjerimanontolo ihany ary no andray anjara amin'ny etika ho ataony voaloha faharoa ny volana febroary sy ny fahavalo ary ny fahasivy ny volana febroary ary dia faranana amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary ho ary izao. Ifandimby anao famelabelarana mahakasika ireo sampam-piofanana misy eny amin'ny université-n'Ankatso ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny anampiana ny mpianatra liana ny anofianarana eny amin'ny anjerimanontolo 5,000 ariary ny saran'ny fanatrehana izany ao amin'ny plaza Ampefilo ary dia hoentiny feno aja arianina sy rivinirina tekaleo ary ny andindiny izay. Ho fanampiana ireo mpianatra manana baccalauréat te hanovo fianarana eny amin'ny anjerimanontolo dia miditra amin'ny andiany voalohany ny hetsika Best Choice ny université-n'Ankatso no mandray anjara voalohany amin'ity hetsiky ny Canal 7 Events ity. Izay eto amin'ny Canal 7 Events zany dia mikarakara hetsika vaovao be. Hetsika natokana indrindra izy ity zany ho an'ireo nouveau bachelier. Satria maro koa ireo ankizy zany amin'izao mbola misalasala ihany izy ny amin'ny hoe aiza ny tokony hidirany eny Ankatso
mora raha tsy safidy eo koa zany dia tena noavy ray manontolo mihitsy ny simba tsy afaka ny karakara ny salon de l'étudiant ny université nakazo noho ny firongatry ny valanaretina antony nahatonga ny canal 7 events ny roso amin'izao fiaramiasa izao entina anampiana ireo mpianatra maniry ny andrato fianarana eny anivon'ity université mpanjakana ity tsisy ny fampiratiana na trano eva fa famelabelan-kevitra no atao ho an'ny sampam-piofanana tsirairay tsy azontsika ialana ny aretina misy amin'izao fotoana izao any amin'ny resaka mehana ara-pahasalamana sy misy eto amintsika dia tsy afaka nikarakara ry zareo tsy afaka nanao ny porte ouverte dia izay no natonga an'ilay izy natonga anay hoe andeha raha ho atao amin'ny plaza ato moa zany afaka manaja an'izay fipetra ara-pahasalamana izay daholo tsisy hoe mifanisisika na any fa samy mipetraka tsara amin'ny seza daholo dia afaka mifampita ny zavatra rehetra zay tiana ho ampitaina amin'ny mpianatra zany mifampahafantarana ny zareo ny zavatra miandry azy zany raha isafidy ny faculté zay tokony hijirana izy izy conférence le izy zany izany hoe isy professeur eny amin'ny université zany miaraka amin'ireo mpiasany scolarité eny amin'ny université ampafantatra ny zareo zany ny zava-misy ao anatin'ny faculté anankiray ary le izy zany tsy tonga dia hoe miaraka amin'iny andro ray iny ny faculté rehetra fa izay le tena hoe safidy malalaka ho an'ilay ankizy mihitsy ary fandresen-dahatra ao anazy mihitsy hoe mety amin'ity faculté anankiray ity tonga dia anao ny safidy izay tena hoe fanandrify amin'ny zavatra tiany atongavana izy ny voalohan'ny volana febroary ny 2 febroary ny 9 sy 6 febroary ary ny 10 febroary no ho atao ny hetsika ao amin'ny efitrano malalaka ny plaza Ampefilo 10,000 ariary ny salam-pidirana ho an'ireo mpianatra manana baccalauréat maniry ny ahafantatra bebe kokoa an'ireo dingana sy ny tsara ho fantatra mahakasika ny fianarana eny amin'ny anjerimanontolo izay fa tafatsangana kosa indray ny vondrona iary ny sosialim-bahoaka amin'ny ankapobeny anaramaso sy anome vahaolana momba ny fanomezana asa ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ireo manodidina ny fampivoarana ny sosialy eto Madagasikara hatreto aloha ny fikambanana gakama ny afary malagasy no efa ao anatin'izany nambarina ireo mpikambana fa hanomezan-danja indray ny anjara asa ny fiarahamonim-pirenena momba ny fiainam-bahoaka ary ity vondrona ity ny fanomezana vahana indray ny soatoavina malagasy no isan'ny paikady entin'izy ireo anolorana vahaolana ary entina aminao ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity mijoro manana vahaolana amin'ny olana goavana lalovan'ny fitondram-panjakana eo amin'ny fanomezan-danja ny sehatra ny sosialim-bahoaka ny vovonana misy ny gakama sy ny afary malagasy ary ny fitrama ny famoronana asa no isan'ny fantohan'ny sosikevitra entiny izy ireo tsy anaja ny tsy firiana ara-politika na ara-pinoana fa tena hoe manana vahaolana amin'ny tolotrasa dia sy mifananganana orinasa ny fijerevana sosialim-bahoaka dia teny zay société civile fa tsinony avy any ivelan'ny vola koa zay fa société civile miainga amin'ny herim-ponay zay zavatra zay no mila jerena eto Madagasikara satria société civile eo dia mampime tsy tia azo volany amin'ny Union européenne sy ny sisa dia manao tapitra tsy hitakory zay vahaolana noentina teto fa ny atelier be dia be ka zany rehetra zany dinianay tao anatin'ny fivoriana tamin'ny sabotsy teo dia anaovanay fanambarana goavana ary tiana vahaolana tiana raitra na amin'ny resaka fanafarana vary zany na famoronana asa dia hitantsika eo zay ho an'ny gakama manokana izay efa 3 taona nijoroany tsy misy afa-tsy ny fiverenana amin'ny kolotsaina sy sotoavina malagasy no vahaolana ampandrosoana ny Madagasikara mamerina io tompoko tsy sarotro fa ny fiverenana amin'ny kolotsaina ihany fa aizantsika mitodidoha fa mitody ihany vohipena aloha any ny fohibe atsika miverena kely amin'ilay sora be miverena kely mandeha mangataka jorin'ny razana amin'ireo toerinareo fa naiodina vy naiodina vanina avy anatsimanitsinanana atsika niparitika manera Madagasikara dia tsy afaka zany atsika fa mba manany razana ihany atsika fa tsy olo kitoatoa amin'ny alakamisy izao no anao fanambarana lehibe momba ireo vahaolana atolotra ny fitondram-panjakana ireo ny vovonana fotoana izay antsona izy ireo ny fikambana mitovy foto-kevitra aminy ihany koa dia ny fanatsarana ny fiainan'ny vahoaka eo amin'ny lafiny sosialy
fa tafiditra ao anatin'ny asa fanarenana sy fanatsarana entiny jirama ny famatsiana herinaratra amin'ny saramora indrindra ho an'ny rehetra. Mitohy ary ny fampiarana ny optima izay azahoana tombony eo amin'ny fampitoviana ny vidinjiro isam-paritra. Tokantrano mahery ny 5,000 sy 5,000 sy 400 eo no isany efa nisitraka ny fiainan'ny vidinjiro hatrany amin'ny 20,100, 5,100 eo kosa ny vidinany ho an'ny tarifa sosial rehetra, 9 ka hatramin'ny 9,100 kosa ny an'ireo mpanjifa mandany latsaky ny 30 kilowatt isam-bolana. Isan'ireo mipetraka eny amin'ny fokontany Ambosary kely Antananarivo i Michel taorian'ny fampahafantarana sy fampiarana ny tolotra Optima dia nahatsikaritra ny fidinan'ny fakturan-jirony ho anty volana janoary ity ny raim-pianakaviana. Amin'izao fotoana dia tarify sosial no misy azy. Mety aloha nisy 20 nisy 20,100 eo zany, nisy 9,000 teo tamin'izy teo desambra dia 20,000 dia zao lasa ny 9,200 aloha. Hita an'izay aloha amin'ny resaka tokantrano satria 9,000 zany mety mavidy vary misy kely ao amin'ilay tokantrano satria ilay fiainana koa moa vitanao fa sarotra dia mety. Dia inona daholo moa fitaovana ampiasainao ao tokantrano? Ny fitaovana ampiasaiko ao tokantrano zao dia jiro, dia télé, dia radio, dia lecteur aloha. Izay ny ampiasaiko. Dia manodidididina 4 kilowattheure eo ny fandanianao isam-bolana? 30 kilowattheure 40 eo. Angatahana amin'ilay jirama zany mba hoe ekena noho izay koa amin'ilay vahoaka majinika moa zany tena maro. Ho azy kosa indray dia nisafidy ny tolotra ekonomika satria manana fandaniana latsaky ny 30 kilowatt isam-bolana. Telo taona no nananako compteur atao amin'ny jirama. Isam-bolana teo amin'ny 10,000 ariary teo manodididina foana ny facturanay. Ho anahy aloha ilay izy mafesapesatra kely. Rehefa tafiditra ny Optima, ny zavatra tsapako tamin'ny facture farany teo zao dia ny 4,000 ariary ny jiro sy ranonay. Any hoe tonga dia nisy ako ny 1,000 ariary be zao ho amin'ny tokantranoko. Zava-dehibe ilay izy raha ho anahy satria na mihena ariary zato ary ilay izy dia efa hitan'ny paosinay maika fa 1,000 aloha ny hitako teo dia hitako be mihitsy izay zavatra ahafahana manao zavatra hafa indray zany izay vola misy fidinan'izay teo amin'ny sehatry ny jiro sy ny rano. Miankina tanteraka amin'ny fandaniana herinaratra isam-bolana ny tarifa ho an'ny kantera iray. Ny jirama dia manentana hatrany ny mpanjifany ananton'ireo masoivo akaiky azy indrindra na iantso ny laharana 3547 raha toa ka mila fanazavana fanampiny. Efa miasa ihany koa nefa ny agence en ligne amin'ny alalan'ny tranokala www.jirama.mg. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Pays-Bas, miteraka korotana tao an-toerana ny fametrahana ny couvre-feu hanalina ireo nidina andalam-be omaly tsy nakasitraka izany. Couvre-feu izay nanomboka tamin'ny 7 alina ka hatramin'ny 4 sasany maraina mba hiarovana amin'ny mety hiparitahan'ny Covid-19 ary dia miampy ihany koa ny fandoavana lamandy 550 euro. Anisan'ny nodoran'ireo mpanao fihetsiketsehana tamin'izany moa ny fitoerana fanaovam-bakisiny any an-toerana dia ho arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana ity. Tahaka izao no nanehoany ireo mponina tao Amsterdam sy Eindhoven ao Pays-Bas ny safalipony manoloana ny fametrahany fitondram-panjakana any an-toerana ny couvre-feu. Anariny ireo nidina andalam-be tsy nakasitraka ny couvre-feu izay manomboka amin'ny 7 alina ka hatramin'ny 4 sasany maraina. Ny ampilamandy 550 euro ho an'ireo izay tratra mandika izay. Nodorany ireto mpanao fihetsiketsehana ireto ny ivitoerana maro samihafa toy ny fanaovam-bakisiny sy ny fanaovana fitiliana tao Pays-Bas. Fepetra ambaran'ireo mponina fa manohitonina ka mahatonga azy ireo hitrotra tahaka izao. Anjato mahery ny olona voasambotra nandritra ity fihetsiketsehana niseho tao Pays-Bas omaly ity. Sambany ihany koa no nisy tahaka izao taoriany ady lehibe faharoa i Pays-Bas izay nahitana olona maty ny Covid-19 miisa 7,700 sy 1 alina hatramin'ny volana desambra 2022 lasa teo. Ary anetsiny ihany koa ireo fantatra fa mitondra izay tsy mikaretina izay ao Pays-Bas. Tahaka ny mahazatra ary dia omenanao indray ary ny vinavina mety ho toetry ny andro any rahampitso.
anomboantsika azy ary ny any amin'ny faritry Diana sy Sava 20 degré Celsius ny maripana farany ambany any Diana raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Sava kosa indray dia 40 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Afana ihany koa ny andro any amin'ireo faritra roa ireo any amin'ny faritry Boeny, Sofia, Betsiboka ary Melaga dia any amin'ny faritry Boeny 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Melaga 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ici erika vitsivitsy any amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka 40 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Betsiboka kosa indray 30 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ao amin'ny faritry Alotramangoro, Analanjorofo ary Atsinanana kosa indray dia any amin'ny faritry Alotramangoro 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Andrahoana ny andro any Analanjorofo satria dia 20 degré Celsius ihany koa ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Atsinanana ihany koa dia andrahoana ny andro 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Bonglava 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Eto any Tasy 40 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho any faritry Analamanga 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Vakinakaratra 9 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Araka izany eto Voatany dia anorana isy ny orana tandrivon-drahona ho any eto Voatany. Ao amin'ny faritry Morimani kosa indray 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Matsiatrambony 20 degré Celsius ny maripana farany ambony ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ary dia andrahoana ihany koa any amin'ny faritry Orombe satria dia 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Itoviny Orombe amin'ny Vadivavy-Fitonany ihany koa izay satria dia anorana. Any amin'ny faritry Vadivavy-Fitonany any 40 degré Celsius ny maripana farany ambany ary dia tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius nefa ny maripana farany ambony. Atsimo Atsinanana dia anorana ary andrahoana ihany koa 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Eo amin'ny faritry Menabe 15 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 430 degré Celsius ny maripana farany ambony. Atsimo Andrefana araka izao hitantsika izao dia 17 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Androy sy Anosy kosa indray dia hafana ny andro 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Hibalika ihany koa ny masoandro ao Anosy eo satria dia 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 30 degré Celsius ny maripana farany ambany. Dia izay indray ary no masaka azona tolotra tompoko lasy tompoko vavy ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary tsy dia manome fotoana anao amin'ny raha pitso indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul,
une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark 5 Pro, pro performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny logité. Techno, expect more. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalakel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananaren. Niveau d'habits en boîte Bravo, mora talakarain, mety amin'ny karazan-tsaka fresh, matsiro, savony savimy, malefaka, manadio.